Tu sa soma tsara o male la den kiu ila yetsika azakazaka zen karakarin fikambanana pe filosite mirahy na tratra 57 tano any ireo nandray anjara tao anatin'ny yetsika ara-panatanjahantena natao anandratana ny firaisankina sy ny fihavanana ity. Tratra ny tanjona, tonga namaly ny antso ny mponina sy ny manodidina. Nisa 57 teo ny olona namaly ny antso ny fikambanana ampe filosite miray na ACM nanao azakazaka 3 kilometatra nanodidina ny Anosy ny Toenetsika dia ao anaty fanazavana Andriamatoa Andry mpikambanao amin'ny ACM. Pefilosite miazakazaka tratra ny tanjona satria tombo be da be ro mpandray anjara tamin'ity andihan'ny faharoa ity. Teo ihany koa ny nampiavaka azy kely ny fisinyity zomba ity a izay natao iaraha-malala moa fa mamody indray zao ny zomba dia noezahana no nampiraisina tamin'ilay azakazaka zay natao. Miavaka ihany koa ity andiha faharoa ity satria raha tamin'ny voalohany dia nanodidina ny tanàna nampefilo ihany natao a fa tamin'ity andiha faharoa ity dia nezahanay niodina ny fariananosy anehona amin'ireo tanàna manodidina zany fa misy zany ampefilosite zany ary misy ny firaisankina ao anatiny a nanehona an'izay zany noentina nanodidina ny voakan'ny tanàna izay. Teo amin'ny 3 kilometatra teo zany ny alavirandalana no taterahana tamin'ity raha 1 kilometatra ny sasany zany a tamin'ny andihan'ny voalohany. Ny hetsika manaraka ampefilosite mitsangatsangana izay hototosaina amin'ny faran'ny volana novambra eo, izany hoe mbola ho tafaraka ao ihany ny fanatanjahantena, ny kolontsaina, ny zavakanto a izay hoezahana ihany koa ho atsaraina satria raha tamin'ny andihan'ny voalohany a amanarivo ny mponina tonga nytsangatsangana ezahana zany ny ampitombo an'izay izy izay ihany koa satria dia tena nahafa-po ny andihan'ny voalohany a dia ho atsaraina arak'izay ihany koa zany a ny andihan'ny faharoa. Ho fanao isan-taona ty hetsika ara-panatanjahantena ity izay anentanana hatrany amin'ny fiaramonina sy ireo ho mahalala tanana. Tsy ny fidisokajotaona, miazakazaka sy ny zomba ary nisy ny fiarahana ny ala etaeta sy sakafo maivana.